Vita ihany ilay izy. Pause! Io za io. Joda ny anarako. Tsy ratsy e? Mpihira. Eny e, tsy le mpihira malaza be ireny fa mba mihirahira ihany. Ataoko recherche kely ange e. Jereo lisany. Tapeno lisany ao amin'ny YouTube hoe Joda Omi. Anatin'ny andro maromaro. Manao cover ohatrohatran'izany zao ohatra. F'izao rô malalako. Na koa ohatran'ity. Fa aleo tsy aseho daholo fa sao dia le eo lisany. Tsy dia izay loatra moa no tiako tenenina amin'ity vidéo ity fa ny tiako tenenina hoe le vatana zany manahirana be, miovaova foana, indraindray izy ngeda indraindray izy kely. Ohatran'izao. Aza ataonao mampalahelo raha tsy maintsy hiala za andao ny tanàna. Aleo andeha lo papa, aleo andeha lo papa, aleo andeha lo papa, aleo andeha lo za. Aza kivy anao mama. Rehefa nataoko izany ny fandinihana dia fantapantatro kely ihany hoe inona ny antony nahatonga an'ilay vatana ohatran'izay. Aza ataonao mampalahelo raha tsy maintsy hiala za andao ny tanàna. Aleo andeha lo papa, aleo andeha lo papa, aleo andeha lo papa, aleo andeha lo za. Aza kivy anao mama. Dia nanao recherche moa izany aho hoe raha te ho salama izany ianao dia mila mihetsika isan'andro, tsy voatery ny endrika ivelany fotsiny ihany fa izay tsapanao koa mety mavesatra ianao dia ny ilaina izany dia mila mihetsika ianao isan'andro. Dia nitady rythme izany aho ho an'ny fiainako andavanandro dia ohatran'izay no nahatonga anah tao amin'ny Arena Fitness. Hey! Io za io. Bon, somary sahirana nikotrana kely moa zany aho fa mbola ho asehoko an'lisany daholo hoe ohatranona daholo ny matériel rehetra rehetra atao fa androany aho nanao séance ana pec de ohatran'izao moa zany ny nisy tao de nalaikolaiko vidéo kely de eo. Tsy adino koa ny biceps miaraka amin'ny pec. Ny toerana moa tsy lavitra fa eny Ambanidia eo akaikin'ny fjkm Philadelphia, eo akaikin'ny Mama mandroso kely nareo dia misy vavahady eo dia miakatra kely dia eo ny salle. Zao jembojemboka tsara. Zay aloha. Io ary ny promotion dia tongava any jereo ny pejy eo ambony eo.